ny lavon'ny valanaretina COVID-19 ity satria misy anankiray androany a ny lavon'ny valanaretina COVID-19 izay zaraina amintsika izay nitsaboana teny amin'ny hôpitaly nosiala izany hoe fetona lamanga izany a io olona lavo io a dia maniry fiononana feno tompoko a ho an'ny fianakavian'izany olona lavon'ny valanaretina COVID-19 izany. Ny forme grave dia ny ena araky ambin'ny folo lasa telo amin'ny valopolo izany izy ireo izao. Ny isan'ny sitrana soma tsara kosa dia miisa enina amby efapolo sy telonjato ary roapolo amin'ny zato ny isan'ireo tranga vaovao dia andeha izany a hojerentsika ireo fitsinjarana isaky ny faritra ireo a rehefa hatambatra daholy a ny isan'ireo tranga vaovao a voatily a na tamin'ny PCR na tamin'ny gene expert arakaraka izay vita. Teto Analamanga izany a dia fito amby fitopolo a ny tranga vaovao a amin'ireo roapolo amin'ny zato ireo. Rehefa jerentsika izany dia mbola Analamanga foana no betsaka amin'ireo tranga vaovao a saika isan'andro nandritry ny efa fotoana lavalava ihany izay. Ny faritra Bongolava dia roapolo a ny tranga vaovao a hita tany avy ao Atsirony Mandidy daholo a izy ireo. Faritra Diana dia anankitelo ny tranga vaovao, roa Antsiranana, ray ny Nosibe. Faritra Tsinanana dia tranga vaovao ray ao Toamasina ary ny faritra Matsiatra ambony a tranga vaovao fito izay tao amin'ny Fianarantsoa hôpitaly Andrianjato a Alaotra Mangoro a tranga vaovao raika ambin'ny folo avy ao Ambatondrazaka daholo ireo tranga vaovao ireo ary farany a Vatovavy Vinany a tranga vaovao ray a Manakara efa nitenintsika teo moa gene expert ireny. Misa sivy ambin'ny folo ireo tranga sarotra azo raisina eto amin'ny hôpitaly miaramila Soavinandriana. Misy oksigena sy respirateur avokoa izy ireo. Ny Antsasa-manila no sitrana treto ary misy ny afindratoerana mamarana ny fitsaboana. Tsy tokony manakana ny marary hafa anatina ny hôpitaly anefa ny fandraisana ny COVID ao amin'ny OMI hoy ny Tare Jeneraly. Mazava ho azy fa tsy hoe mizotra izy ohatra ny isan'andro satria ny mpiasan'ny fahasalamana ny mpitsabo eto izany a dia fantatrareo tsara fa vo ny zarazara mandray tanana ny momba ny izay andraisan'ny miaramila sehetra rehetra amin'ny fiadiana amin'ny divalana aretiny ity ka tsy tokony isalasala ny olona anatona ny hôpitaly raha ohatra ka misy aretina izay mpitranga andavanandro mila hitsabona azy. Fa misy ny olona tsina hoe mandray corona aho dia tsy maka tsy mandeha miditra hôpitaly izy a mifona reto tompoko a miangaviana ianareo anatona ohatra ny isan'andro ihany. Azo hiasana ny fitaovana ao amin'ny OMI atreto. Maro amin'izy ireo no efa vita malagasy ka ahafahana manampy ireo mpisehatry ny fahasalamana hamita ny asany ao anatin'izao azy amin'ny COVID-19 izao sy manampy ihany koa ny indostria malagasy ihany koa. Sanatritra hoe manaratsy ny vita avy any ivelany a fa mba tsara ry isaoran'Andriamanitra ihany satria na ny masika na ny gel na zay zavatra ilainy zareo andavanandro a de vita vokarin' orinasa malagasy a ka mba mahafaly ihany zay zavatra zay satria jerentsika ange any ivelany somary sahirana zareo tamin'ny masika satria avy ivelany no nafarina tsika ity mba misy orinasa mamokatra an'io a. Nisy ny fidinana teny amin'ny OMI velatanana sy andravoahangy androany nataon'ny syndikan'ny zotria malagasy nanolorana ireo fitaovana vita malagasy ireo. Tsy dia ahitana filaharam-be intsony any amin'ny toeram-pitsaboana amin'izao efa mihamihena ireo marary ahitana soritra aretina COVID-19. Raha toa ka zato isan'andro no noraisina teo aloha dia nihena ho dimampolo izany tato anatin'ny andro vitsy hoy ny mpitsabo. Efa mihena amin'ny ankapobeny zany ny marary misy ny sotra aretina COVID-19 a ary heverina fa amin'izao andro mafana zao zany ny fotoana tena hoe manampy be dia be antsika zany ny hafanana aloha zany. Etsy ankilany ny tombo afolo eny fanjifana ireo sakafo manamafy ny hery fiarovana amin'ny alalan'ny oligo element mba hisoroana ny aretina hoy ireo mpivarotra izany no nitahotra amin'ny sanatry ahazona ny aretina COVID-19 no mahatonga ny olona maka izany tsy mbola nahitana fiakarana hatreto ny vidiny. Hatramin'ny sy nyty valanaretina corona ity izany tena be dia be ataoko hoe zato isan-jato mba tsy ampandaignana amin'la fanjifan'ny olona la spiruline satria efa fantatra isa tokantrano ny asan'la izy dia tena efa be dia be mihitsy ny olona manjefa amin'izao. Nanamafy moa ireo mpitsabo fa ny fanamafisana ny hery fiarovana no isan'ny fomba lehibe iray ahafahana misoroka ny aretina. Fanatanterahana ireo vina no faritan'ny filohan'ny rajoelina ao anatin'ny velarano mba ho tsapany vahoaka malagasy fa tafapaka ny aminy ny ezaka ataon'ny fanjakana.
Anisany fanamby napetraka ny fanokafana ireo zanadalana mampifandray ireo komunina ny distrika mba hialana amin'ny fitokana monina na mafisy ny ezaka natao amin'ny ady amin'ny valanaretina koronavirus ary isan'izany fa na de lina te hahita maso ny governora vaovao aza ny vahoaka dia nofehana ihany koa ny olona afaka nanatrika ity famindrandrara ity izay natao teo amin'ny trampokon'olona omaly maraina. Raha tsy ahivina moa fa anisany niteraka fahampangana lehibe teo amin'ny fampandrosoana ho an'ny faritra Nalanjorofo ny tsy fananana governora hatramin'izay. Tsy ahivina fa tsy nisy lehiben'ny faritra tao Nalanjorofo nandritra ny iray volana rehefa lavo ny koronavirus ny lehiben'ny faritra mpisolo toerana voalohany. Voaroa herinandro kosa izay no nandray ny asan'ny mpisolo toerana faharoa dia izao nanao ny famindra-pahefana teo amin'ny governora izao. Mitondra fampandrosoana maharitra ho an'ny distrikta enina tsy ny tanila aty amin'ny faritra Nalanjorofo. Izay ny hafatra. Mampanetry tena no andresako an'izay dia manana ny paikady amin'ireo programa anazy izay voafaritra ao anatin'ny plan de l'émergence Madagascar. Ho fanatanterahana an'izay, atratrarantsika an'izay fanamby lehibe izay dia ny faritra Mandroso, Mirindra, izay ahitana an'ireo ratsa mangaika sy nambaratongany voatohana ahafahan'ny vahoaka misitraka ny fampandehanan-drara rehetra ara-panjakana na ara-tsosialy ato anatin'ny faritra Nalanjorofo. Mitady fifankatiavana amintsika rehetra ny distrikta enina, itsika boaka ny Nalanjorofo mila mifankatia ary zay dia mitarika firaisankina ahafahan'le hery rehetra ato amintsika zany a miaraka mampandrosa n'ity faritra misy antsika ity. Samy naneho fahavononana hiaraiasa amin'ny ity governora vaovao ity na ireo solombavam-bahoaka na ireo senatera avy amin'ny faritra indrindra ireo mpiasam-panjakana any Nalanjorofo. Hiaraiasa amin'ny senatera ny tenany, amin'ny depute ny tenany, amin'ny maire ny tenany ary ny fompontany rehetra. Naneho ny fahavononana izy hiaraiasa amin'olona rehetra ary naneho ny fahavononana izy hampandroso any faritra Nalanjorofo. Fa nefa kosa dia mangataka tanana amintsika rehetra izy a mba hahafahany anatanteraka an'ireny vina izay notanisainy teo. Izy moa zany a vinan'ireo a dia nitsonganany tamin'ny PEM zany hoe plan émergence pour Madagascar dia nasiany aira kely satria régionale.